lasa anjairitsika taiza oviana ary ahoana no niandohany ty tenim-pinoana ty. Ny andohany izy io a dia lehilahy anankiray antsoina hoe Kenneth Hagin ozy izitsika. Teraka tamin'ny 20 Aogostra 1770 izy a, dia maty tamin'ny 3 a ohatr'izao mipatiny. Io izy io a no Kenneth Hagin. Teraka tamin'ny 20 août 1917 izy a, teraka tsy tonga volana. Tamin'izy teraka dia tany hoany amin'ny ray kilao latsaka tany ny habeany. Kely zany a, ray kilao tany ny habeany. Arak'izany satria mbola tsy tonga volana, zany hoe olona mbola tsy tokony ho teraka izy niteraka. Tao anatin'ny ady lehibe voalohany izy niteraka io a, dia nisy tsy fahatomombana ny fony. Ilay antsoina hoe déficience cardiaque congénitale, zany hoe nisy tsy fahatomombana trany ekibondreniny zany ny fony, mbola tsy ampy, mbola tsy voaforona tsara ny fony a tamin'izy voateraka, satria izy teraka tsy tonga volana. Fa velona ihany izy, dia velona tena izy a, marefirefy kely, malemilemy kely izy a, mandrapatonga ny 40 taona. Fa tamin'izy 40 taona dia mihetsika amin'izay io fony io, dia tsy afaka mihetsika intsony izy, paralysé teo am-pandriana, tsy afa mihetsika mihitsy a nandritra ny 40 volana. Ay any tantaran'ny Kenneth Hagin. Tamin'izy 40 taona dia 40 volana izy tsy mihetsika teo am-pandriana mihitsy a, dia misy fotoana manao krizy izy. Fa ny fitantarany an'io hoe manao krizy io dia ny filazany azy dia hoe manao descente en enfer, any hoe nentin'Andriamanitra tany amin'ny afobe izy intelo. Nentin'Andriamanitra tany ohatr'izao le telo ny fandehany rehefa amin'ny afobe zany a, dia mandeha izy maizina be ny zavatra hitany, dia memamay be dia maizina be memamay be. Dia indraindray raha ty tanany ity rehefa jereny tsy hitantsony mihitsy fa maizina loatra, dia farany tonga any amin'ny afobe izy, dia averin'Andriamanitra miakatra indray izy rehefa avy eo, dia indroa intelo ohatr'izay ihany no nitranga. Zay zany ny zavatra nitranga voalohany. Vokatr'izay traikefa nasehon'Andriamanitra taminy nentina tany amin'ny afobe izay a, dia nandray an' Jesosy izy a tamin'ilay fidinana tany amin'ny afobe fahatelo. Azon'izany hoe tena ratsy ty makany amin'ny afobe ty a, fa Jesosy Kristy ny lalana amonjenana, dia nandray an' Jesosy izy a tamin'ny fidinana tany amin'ny afobe fahatelo. Dia rehefa avy nandray an' Jesosy izy dia nivadika indray zavatra hitany. Mbola paralysé izy amin'io a, mbola paralysé, ataontsika hoe teo amin'ny 20 volana teo no nitrangan'izay descente en enfer zay. Dia vita zay a, dia nahazo, rehefa nandray an' Jesosy izy dia nahazo révélation indray. Fitenin' zareo ty hoe nahazo révélation, zany hoe nahazo fahitana avy amin'Andriamanitra izy. Inona ny zavatra nomen'Andriamanitra azy a? Ny teny nomen'Andriamanitra azy dia ty Marka 7:17-20, zay andiny tsoratra masina tena ty zany ny Jean 3:16 ny tenim-pinoana ty, ary haindry zareo tsara ty. Marka 7:17-20 hoe lazaiko aminareo marina tokoa, nazovy nilaza amin'ity tendrombohitra ty hoe mifindra ka mienjerany an-dranomasina ka tsy hanahanao ampony, fa iny fa ho azo, fa ho tonga ny zavatra lazainy dia ho azony izany. Zay koa lazaiko aminareo, na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo, dia mino fa efa nandray anareo dia ho azonareo zany. Io zany a no teny voarainy Kenneth Hagin nambaran'Andriamanitra azy tao anatina fahitana hoe nazovy milaza amin'ny tendrombohitra hoe mifindra dia mienjerany an-dranomasina ka tsy mihanahanao ampony zany fa mino, milaza dia mino fa ho tonga ny zavatra lazainy ho azony zany. Findra tokoa ny tendrombohitra. Faharoa, na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo dia mino fa efa nandray anareo
dia ho azonareo izany. Vokatra izany a 1er janvier 1934 dia niteny izy, nino izy dia niteny hoe sitrana. Dia inona nitranga? Tsy sitran'izy, tsy sitran'izy. Dia niverina ihany le révélation mempiseho aminy ihany Andriamanitra. Dia tamin'ny amin'izay 1934 ihany volana dia teo amin'izay izy vao nahita hoe aika izany teny fotsiny fa tena tsy nanao vavaka amin'ny finoana. Any hoe mbola tsy tena tenim-pinoana loatra no nataony, fa ny teny fotsiny izy fa tsy nanao vavaka amin'ny finoana. Dia zao lazay ny fanahy masina taminy, ty le révélation par la parole, mbola mahazo révélation ihany izy a. Dia zao lazay ny fanahy masina tany hoe mino ianao fa sitrana, raha sitrana ianao dia mila mitsangana, mialahy eo am-pandriana. Dia nitsangana izy, dia somary mbola nalemilemy fa nitsangana izy, dia nandeha dia nikisaka, nanomboka mbola mitazotazo, dia nandeha dia sitrana. Tena fiainana io a, tena zava-misy io a, hoe rehefa zavatra tokoa no tononinao, angatahanao amin'ny finoana, dia ho azonao le izy. Dia nangatahany amin'ny finoana, tsisy dokotera, tsisy ninina, tsisy ninina, tsangana izy dia sitrana. Zay a ny zavatra nitsanga taminy a, tafatsangana teo am-pandriana izy a, nefa 20 volana. Eritrereto ianao na tsy marary tsy maninona ary mijanona hoe 20 volana eo am-pandriana, faniny ianao rehefa mitsangana eo, faniny ianao. Izy a olona malemy, fa mitsangana tonga dia tafatsangana avy hatrany. Io izy io. Dia io a zay mihitsy le fon ato hoe the word of faith, tenim-pinoana. Io ny fiangonana nataony. Ohatr'izao a le kenetaginina sitrana. Rehefa sitrana teo izy a, dia inona amin'izay nanomboka nataony a, nanomboka nitoriteny izy 1934 ihany, 40 taona nitovolahy, dia efa nanomboka nitoriteny izy. 3 taona tao aorian'izay izy a dia natao batisa ny fanahy masina. Tamin'ny fiangonana batista izy a, io nitoriteny io, fa niala teo izy dia nifindra tamin'ny assemblée de Dieu, dia tao izy a natao batisa ny fanahy masina. Pentecôtiste zany izy, arakitsika amin'izay lefa ndeha le resaka pentecôtiste izy, vita batisa ny fanahy masina. Dia retsy alina roa retsy koa nyretsy le sao da tompoko. Teny tsy fantatra zany izy nanomboka teo, zay ny dikan'io, ny teny tsy fantatra izy nanomboka teo. Dia lasa pasteran'ny assemblée de Dieu izy a, nandritra ny 20 taona. Pasteran'ny assemblée de Dieu izy nandritra ny 20 taona. Dia 1943 izy a nandray ositra amin'izay, amin'ilay connaissance par révélation. Azonareo amin'izay le ositra malaza be amin'izao hoe mandray ositra sy ohatr'izany, efa tamin'ny 1943 iny efa nalaza. Zao izy vao tonga aty amintsika. Dia ny anazy zany ny ositrany a, dia manana fahalalana izy amin'ny alalan'ny fanambaran'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fahitana, amin'ny alalan'ny révélation azahoany fahalalana. Zay a ny kenetaginina. 1949 izy a dia nanangana asa lehibe anankiray hoe réveil et guérison, ministère de réveil de guérison, zany hoe manao fifoazam-panahy sy manao fanasitranana. Ay zany ny asa ministera nataony, mba hampisy fifoazam-panahy sy hampisy fanasitranana. Dia ohatr'izao izy word of faith, io mihitsy tenim-pinoana. 1952 izy a dia nanangana ny ministère prophétique. Tanareo ny amin'izao fotoan'izao ny amin'ireny dia misy an'izany hoe lasa mpaminany ianao dia mahafantatra zavatra ianao dia inona, satria izy efa nahazo an'ilay ositra hoe connaissance par révélation. Dia nanangana ny ministère prophétique izy a rehefa avy eo. 1963 izy efa lasa mpanan-karena be, satria be dia be ny olona manaraka azy amin'ilay resaka fahalalana, fanasitranana sy ny zavatra rehetra ataony. Be dia lasa mpanan-karena be mihitsy izy. 1966 izy nanomboka namoaka ny gazety hoe word of faith, tenim-pinoana. Io
1966 dia gazety nanomboany azy dia nanomboka nanao radio izy feno radio be dia be kasety gazety be dia tamin'izao mbola kasety radio kasety ny nalaza dia zay ny ao anatin'izay ny aneleza ny fampianarany rehetrarehetra eritreretra hoe nampiasa olona ny mitelonjato tany ny olona nampiasainy tamin'io 1966 io mpiara-miasa fotsiny karamainy ireo olona reo vita ny manakaraman'izany ministerany azony avy amin'io ministeran'io zany nanana trano sy tany izy zay natratra 20 millions de dollars tamin'izany fotoana zany 1966 tena mpanan-karembe zany tamin'izany manana 20 millions de dollars zany tena tonga dia miroborobo be tena mahomby ny ministerany zay tena ny azy zany tena fiainana ny zavatra ampianariny inony ary tena misy fetrakany amin'ny fiainana 1990 dia natratra 33 millions boky ny kenetagina miparitaka eratany amin'ny fiteny isan-karazany dia hitantsika amin'izany tena hoe nalaza be izy dia roapolo taona ozy izy tsika izy no pasteur assemblée de Dieu dia niala izy fa nanao ny ministère prophétique eo amin'izay izy dia efa mandeha rery izy zany io mpanan-karembe io mandeha rery word of faith Tenim-pinoana zay ny anaran'ny ministera izay netiny dia 1970 izy nanangana ny International Convention of Faith Church and Ministries io nanangana niny averintsika foana ity zany dia resaka finoana resaka tenim-pinoana tena zava-dehibe mihitsy ho an'ny kenetagina tena hoe ny zavatra iainany sy zavatra tantarainy dia ny zavatra tantarainy sy ampianariny tantarainy momba ny fiainany sy ny ampianariny dia zavatra tena iainany ary naomby be kanjo rehefa nalaza izy dia nisy vehivavy anankiray ny teny hoe mpandaingo kenetagina io fa ny fampianarany dia fampianarany dadanay ty keniona ty ka io zany efa talohany ka io zany fampianarany io nalainy ary nalainy tena presque plagiat mihitsy adika ny ohatr' zao fotsiny ny fampianarany keniona ohatra anankiray resitsika amin'ny fampianarany keniona ty zany zao asa soratra keniona dia misy entiteny ity hoe ny salamy faharoa ambiroapolo dia maneho kisarisary ny fanomboana an Jesosy mazava kokoa ny ambarany raha mihoatra amin'ny soratany Jaona Matio na Marka izay nanatry maso zany kanefa ny tena matsikaiky indrindra dia nilazany azy manao hoe masiny ianao inona ny hevitra zany tonga ota izy indikany io zany asa soratra keniona anankiray mipetraka tsara dia rehefa alaina koa ny asa soratry kenetagina anankiray dia ohatr'izao no nataony hoe ny salamy faharoa ambiroapolo dia maneho kisarisary ny fanomboana an Jesosy izay mazava kokoa mihoatra ny amin'izay soratany Jaona Matio na Marka izay nanatry maso zany ny lovibava teny faran'izay mahatsikaiky izy nanao hoe masiny ianao inona ny hevitra zany tonga ota izy tadidinareo le teo hitovy tsara kely fotsiny ny fahasamihafany dia izy zany mieritreritra hoe connaissance par la révélation ny azy ka izy kay mandika zavatr'olona ary izy tsy miteny an'io hoe citation ty tsy miteny zany izy hoe any keniona ty fa lazay ny fahanazy io dia ny zanaki keniona vavy no nahita hoe any dadanay io fa nalainao dia mazava be fa satria keniona no taloha zoko be ny keniona dia zay zany hitantsika atraiza zany ny zavatra ataony sy ny rehetrarehetra fa any amin'ny fiandohany dia fohatr'izay no mitranga dia nandeha tombo kelikely io dia nanomboka niditra tao amin'ny sehatra evangelika amin'izay ry zareo dia teo no napotra ny antsoina hoe troisième vague na nylazaiko anareo teo
tia misy boky mamakafaka manokana momba ny troisième vague. Dia ny olona tena malaza be amin'ny troisième vague io tamin'ny taona 790 dia i John Wimber, hita ato amin'ny sary ato izy John Wimber dia David Yongisho, ianareo zany américain John Wimber, Yongisho coréen, dia Renard Bonquet allemand. Renard Bonquet va tonga teto Madagasikara. Christ for all nation io le kifany, dia nahazo olona be dia be mihitsy tamin'izany. Reo ny troisième vague izay nandray ny fampianarana mitovitovy any any Kenetagin. Dia amin'izao fotoana izao zany ny olo malaza amin'izao fotoana izao ny tena malaza indrindra amin'izao fotoana izao dia Benin. I Benin io kay dia efa tsy latsaky ny indimy izy miteny hoe mibebaka dia miala amin'ny fampianaran-disiko, fa miverina ihany izy satria mampanan-karena be io fampianaran'io. Josperieur tompoko dia ao anatin'io, efa tonga teto Madagasikara ihany koa io. Be dia be ny tiany io tamin'izany nefa adika amin'ny teny malagasy ny fampianarany dia ohatran'iny. Joël Austin efa tonga teto Madagasikara, i Eric Sellery amin'ny topo chrétien, fa Joël Austin anisan'ny tena ankafizy indrindra ao anatin'ny topo chrétien. Dia tena malaza ireo olona anankitelo be dia be izy, dia hitantsika eo koa ny karazany hafa ao anatiny momban'io Tenim-pinoana io. Izay zany le zavatra ho resahantsika eto, fotom-pampianarana zany le izy fa io any amin'ny Facebook any dia ohatran'ny fisainana fotsiny ny tanao any, fa tsy azonao an-tsaina hoe ka izy ity kay fotom-pampianarana.